Tidigili digili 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 din din din. Tohizo fa tsara. Ah, ahoana le amzao amilahady zany fa tsy. Huh, tsy te hiteny zavatra betsaka an. Za indray nareo le zay nge mba te handeha. Fetin-dry zalahy manana io. Tadidio zay. Eny e! Fa ndao indray aloha no bilana zany ko. Ok. Voalohany ary, ny omby mahia. Na za tompony ara me. Eny hoa an. Trano atsimo sy avaratra. Ka ry amin-dry Joséphine sy ry karazany no misakafo izy rehefa atoandro. An, ny alahelo tsy ambara aman-kavana. Tsy dia olana amiko loatra izany, mamoron-dainga momba ny tantarako sy ny fiainako. Milay an, raha razana tsy hita. Dia asaivo mandeha miantsena ry zareo. An, ganagana milalao rano. Fa tsy nazaka vorontsiloza. Mety ka mety. An, ratsy tarehy be afara. Fa vao maika kay ratsy loha be le sipa. Ny tarehy ratsy. Aza mba vadin'izany. Mety zany e, mety zany. Bingo manao matso. Dia tsisy zavatra vanona andeha eto. Aa. Ny hendry mody voky fa ny adala. Tsy afaka antsoina, tsy antsoina intsony rehefa tonga ny fivoriana. Aa. Ny tsy ampy ketsa mivezivezy. Ny very ondry. Ny alokaloka alok'akondro tary. Aa. Mandrimandry manana aretina. Ka tsy mampagaga ianao raha tsy ela velona. Aa. Farany, rafotsy be very laona. Ampiarao tsara amin'ny betterave. Ok zay Rabainina sao dia lasa adala amin'ny fimehezana eto. Sao dia nareo no lasa adala rehefa tena hivoaka daholo ny zava-drehetra an. Aa. Zay aloha fa lany ny credit-ko fa amin'ny manaraka indray.